Fiadanan'ny Tompo aminareo. Faly be izahay androany miditra ao amin'ny tokantranonao indray. Faly izahay miditra ao amin'ny tontolo misy anao satria mety tsy ao an-trano ianao fa mety eny an-dalana dia te hiditra ao anatin'ilay tontolo misy anao izay. Tsy izay no te hiditra ao fa mitondra an'i Jesosy Kristy izay dia te hitondra an'izany ao aminao dia Mitady olon'ny fiadanana izay handray an'izany satria hozy ny tenin'Andriamanitra hoe ho eto, ho eto ny fiadanako a, dia tonony amin'izay tokantrano a mandray anao, tonony amin'izay tontolo mandray anao dia te hanona an'izany fiadanan'i Jesosy Kristy izany izahay. Jesosy a, le niteny tamin'i Mosesy hoe za ilay izy. Dia andao tsika hiaraka hanandratra an'i Jesosy satria mendrika hanasandratra izy a. Amin'ny alalan'ity hira ity, hira fiankofana izy ity a, hoe Jesosy a, Ianao ilay Izy, Izy ilay hatrizay hatrizay sy ho mandrakizay, mahalala ny zavatra rehetra. Fotoananao ity Zanak'Andriamanitra Ilay malala ny lanitra Nanaiky hisolo ahy Lion'i Joda Kintan'ny maraina Ianao nitia ahy Mahita izao rehetra izao eo amin'ny fiandriananao Ianao, Anao izao rehetra izao. Mahery indrindra ny fahafatesana aza tsy natananao. Raha mbola misy fofonainao. Hilaza ny momba anao, izay rehetra momba ahy, entiko hiderana anao, Jesosy. Ianao ilay Izy e, Jesosy. Ianao no tiako e. Jesosy, malala ny foko e. Jesosy, tsy solosoloko e. Misaotra anao zahay Jesosy a. Raiso ny toeranao dia raha misy olona mangetaheta anao a, mangataka izay hamahangy azy ianao. Mangataka izay hoe raha misy manasa anao amin'izao a, dia ho ao ianao satria fantatray hoe tamana ianao. Yes. Ekeko hoe tanora aho, f'izay haka ny toeranao tsy avelako e. Raha ny ao am-poko ao, ianao no manjaka, ataoko tamana e. Raha ny fitiavanao, izay lazain'ny teninao, azo antoka tsy miova. Ampy ahy ny fitiavanao, tsy hitady any an-kafa aho, f'izao no hanome ny foko sy ny saiko hiro anao, fanahiko hankalaza anao, miankohoka ny fiainako, entiko hiderana anao. Ianao Jesosy Tsy solosoloko e Tsy solosoloko e Malala ny foko Ianao no tompoiko Tsy solosoloko e Ianao no tiako e Ianao, Ianao irery Ianao foana Jesosy Ianao no tiako e Ianao no tiako Jesosy Eh, mila anao Ianao irery Oh. Toera aty anatin'ny fonay Jesosy a. Tianay raha tamana ianao ao anatin'ny fonay. Aoka izay mampiditra anao androany a. Ahay hampatamana anao ao anatin'ny fony Jesosy a. Aoka ianao hanasa ny fonay. Aoka ianao hanadio, hamafa ny any anatinay hahatonga anao ho tamana. Satria ianao koa rehefa tamana dia maneho aminay hoe iza ianao, dia iza izahay. Dia natao haninona izahay a? Dia natao hankaiza izahay? Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tsy haiko raha nikasika ny fonao izay hira izay fa Jesosy aloha tena te hikasika e. Izay ny zavatra azo antoka. Anisan'ny zavatra tena ngeza amin'ny fiainan'ny olona anankiray an, tsika izany tsy ohatran'ny hoe le lalitra ireny hoe velona fotsiny dia tsy fantatra hoe maty rahampitso ve sa mankaiza, dia avy eo mankaiza rehefa avy eo. Fa tsika tena nomen'i Jesosy antom-pisiana tsika. Tsika noforonin'Andriamanitra amin'ny endriny. Dia noforonina handahaka an'Azy. Dia misy an'ity hira anankiray ity hoe antom-pisiana. Raha tsy fantatrao ny antom-pisianao dia mbola azo fantarina, mbola tsy tara satria raha toa ka mbola velona aina dia mbola misy azo antenaina foana. Fa anisan'ny anankiray tiana hizaraina aminareo androany hoe Anisan'ny antom-pisiantsika dia natao handany tsika ary natao ho laniana ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy haiko inona no mandany ny énergie anao, mandany ny fotoananao, mandany ny volanao, mandany ny mega anao fa natao handany ho an'Andriamanitra tsika. Raha ohatra ka mandany ho an'Andriamanitra tsika dia ao amin'ilay fandaniana mety izay. Dia andao tsika hiaraka mitsiry ity teny hoe antom-pisiana, hoe natao handany sy natao ho laniana ho an'Andriamanitra, dia rehefa tsika koa mahita hoe izy tsika ao amin'Andriamanitra, dia izay tian'Andriamanitra lasa tiantsika, dia izay tsy tiany lasa tsy tiantsika ho azy. Dia andao tsika hiaraka mitsiry ity hoe antom-pisiana, hoe natao handany, natao ho laniana ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Ndao ary. Azonao atao ny mihetsiketsika raha any an-trano ary a. Zay tianao dia tiako e, zay tsy tianao tsy tiako. Njaoko efa nariko ny amiko nomboka anao no antom-pisiako e Teninao no diniko e Antsiko ny tiako a Io tafita tetika anao no mampihetsika anao no fidiko Tonga ny fanjakanao Atao ny sitraponao Atao ety an-tany toy ny an-danitra any Sao natao an-tany e Sao natao an-tany e Sao natao ho laniana Ka tsy tsitsy ny aiko anao ary raiko anao no antom-pisiana e Eo ary ndao tsika hiaraka handio an'i Tompo. Misy olona avy eo vonona hamoy ny hoaviny ho an'i Jesosy. Hoaviko efa nafoko e, lasanao any foko. Fiainako efa miloko tsy lotolotoko fianao ny tompoko e. Ny hoaviko efa nafoko e, lasanao any foko. Fiainako efa miloko tsy lotolotoko fianao ny tompoko e. Tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao. Atao ety an-tany toy ny an-danitra any. Hijanona tao an-danitra. Amen. Ho tonga ny fanjakanao. Atao sitraponao. Atao ety an-tany toy ny an-danitra any. Zanatao an-danitra. Zanatao lanina. Yes. Raha azonao atao ny mandihy dia mandiza mihitsy. Ndao tsika hitoetra tsy hiala eo aminy mihitsy. Ha! Zay Jesosy tsy miala aminao ah. Hie! Hie! Any amin'ny tanàntsika izao. Ie! Na oviana na oviana. Tsisy miala eo. Fiainanay efa anao Jesosy a. Mbola ho anao foana zany. Yes. Tsy hainay ianao fa zay aloha tena hifaly a. Ahetsiketseho ny vatanao any Tompo e. Fiderana dia zao. Misy Malagasy ve ao? Alléluia. Tonga ny fanjakanao, atao sitraponao, atao ety an-tany toy ny an-danitra any, sao natao an-tany e, sao natao an-tany e, sao natao lanina, ka tsy tsitsy ny aiko anao ary raiko anao no antom-pisiana e. Tonga ny fanjakanao, Atao sitraponao, atao ety an-tany toy ny an-danitra any, sao natao Sao an-tany e, natao an-tany, sao sao natao natao an-tany e, lanina. sao natao lanina, ka tsy tsitsy ny aiko anao ary raiko anao no Za antom-pisiana tsy e. tsitsy ny aiko. Ka tsy tsitsy ny aiko anao ary raiko anao no Za antom-pisiana tsy e. tsitsy ny aiko Tsy tsitsy ny aiko anao e. ary raiko anao no Za antom-pisiana tsy e. tsitsy ny aiko Ka tsy tsitsy ny aiko anao ary e. raiko. Tsy tsitsy ny ainay izay a ho an'ny Tompo. Amen. Tononina aminao fiadanana, raiso ny fiadanana, dia ny Tompo homba anao amin'ny zavatra rehetra izay ataonao. Dia faly izay ny vahiny a, misaotra anao nandray anay tao anatin'ny tokantranonao a, avelanay a ny fanatrehan'Andriamanitra hiaraka aminao na aiza na aiza. Amen.